efa nolanin'ny antenemeran-dola izy a de rehefa any amin'ny HCC ny zavatra novaina moa zany dia amin'ilay politika pitsitsina dia tsy maintsy ny fanandrify amin'izay a ny atao hoe ny membre zany ao amin'ny ny conseiller zany na conseiller parlementaire zany na conseiller technique a dia nisy zany atao hoe mifanandrify amin'izay politika pitsitsina zay a zay nolanin'ny besimaro zany ary hoalefany amin'ny HCC zany efa lasa izy tsy maintsy manao ny ezaka rehetrarehetra tsika mba hifanandrify amin'ny politika nationale pitsitsina fanapahan-kevitra rehetra ka na dia hoe vitsy ary ny membre ny sénateur amin'izao fotoan'izao raha oharina amin'ny sénateur atao aloha dia hoe tokony tombo zany ny atao hoe ny assistant parlementaire zany na conseiller technique dia tsy maintsy natao mifanandrify amin'izay politika pitsitsina zay le izy. Ny filohan'ny république sy ny gouvernement tokoa dia ny eritreritra fa ny secteur ny enseignement technique sy ny formation professionnelle dia hanofana olona hatrany amin'ny ray tapitrisa mandrapahatonga ny 320 sy 200 zany hoe 300 000 isa-taona fa tamin'ny 2020 kosa zany a dia 100 000 no nieritreretina sy nokasaina hofanina ary atao zay ahitany zareo asa aorinany fiofanana raha 100 000 no prévu dia 150 000 no vita na vita 150% zany fa ny indro kely fotsiny zany dia hoe mbola teo amin'ny 730 isan-jatony no voaraka fa nahita asa avy hatrany efa mitombo mo io amin'izao fotoan'izao ary hoezahana hiakatra hatrany amin'ny 80 na 70 isan-jatony farafahakeliny ny tahapahazahoan'ireo mpiofana asa aoriny an'ny fiofanana. Ny akamaroan'ireo le campionnat reny dia misy vokatra aby somary kely nefa efa nametrahana le politika hoe diète carcérale zany hoe enjehana zay atratrarana le hoe 2000 kilocalories par jour ny personne détenue anankiray na ny voafonja anankiray dia raha kotiana zany le izy ao anatin'ny hoe heritaona dia mahatratra any hoany amin'ny 19 milliards d'ariary. Ary zay indrindra nazahoana an'ity tetikasa ity zany mba entina ampakarana zany faharefona zany mba ananana zany atao fitsarana ambany-compte zany ny toerana tokony nisy azy na dia eo amin'ny resaka fahaiza-manao zany amin'ile olona ao anatiny manao an'ireny fitsirihana sy fanaramasin'ny volam-panjakana ireny fa indrindrindra koa ny fanatsarana zany ny tontolo ny asa zany hoe eo amin'ny fanatanterana ny fitsirihana zany tafiditra ao anatin'izany ihany koa zany ny fanatsarana amin'ny boky torolalana mba afana zany manatsara ny vokatra reny karazana tatitra zay ataony ireny zany dia tokony manomboka azo an'izany antsony hoe kalitao zay takihan'ny sehatra resam-pirenena tokony toanana ihany koa zany ny fitsarana amboan'izany compte zany ny mikasika ny fitantanana anatiny dia eo zany loatra ny fampiasana nyreny fitaovana manara-penitra ireny mba afana zany manafaingana ny famohana amin'ny vokatra sy ny reny tatitra maro samihafa ireny. Marika menany ankizy ny ministera amin'ny fahasalamam-bahoaka dia manana paikady adina mitazomoka izay ampiaritsika manerana Madagasikara dia ampiasao ny fomba rehetra hiarovantsika ny teny mikasika ny sekoly miady amin'ny tazomoka dia manerana ny nosy ao anatin'ny faritra 12 no mandray anjara dia andian'ny faharoa zao ataontsika izao district 170 zany no misitraka an'izay fifananana sary zay dia ny zavatra ataonareo rakizy dia hoe ahoana ny fomba hiadivako amin'ny tazomoka izao dia ahoana ihany koa no fomba hiadivan'ny dadasineny miaraka amiko sy ny fianakaviana amin'izay tazomoka izay. Ampidirina tsy akanavaka anatin'io lisitra io reo betaona tsy maintsy manao recrutement maro mpampianatra
manana certification certifié qualifié nanaraka fampiofana mba anatsarana ny kalitaony fanabeazana. raisina ny dossier entin'ny olona dia asiana inventaire an'izay pièce hoentiny ao anatin'le dossier zany. Misy chemise zany dia soratanao daholo ny pièce hoentiny dia listena iny dia manao sonia ny olona mitondra dossier hoe reo fa 10 ny pièce ao anatin'le chemise anankiray ohatra dia manao sonia eo koa ny mpiasan'ny fananantany izay mandray an'le dossier dia idina aloha iny dossier iny zany atao quarantaine dia afaka 3 andro iny zay vao zaraina amin'ny olona tokony hikirakirana azy. Tsy manao famerim-bola ny ato amin'ny sampandraharaha fa vola marina no entina. Ohatra hoe fanamarinana fananantany 4,000, saritany 5,000 na 570 dia vola marina zany no entina fa tsisy fameriny. Dia iny vola iny raha vola miditra androany zany dia mihiboka any amin'ny mpitambola any aloha iny dia afaka 3 andro iny zay vao isaina. io arakaraka le filana koa mantsy ny lazaina fa hoe ampy na tsy ampy. Ny février amin'izay lazaintsika amin'izay efa manomboka miaina le rotsakorana normal inférieur zany hoe fa tsy dia ampy. Tsy dia ampy loatra zany normal inférieur ny tany rotsakorana. Dia ny farany zany volana mars torak'izay ihany. Tsy dia tena hoe ny aty amin'ny faritra avaratra sy ny taovotany tsy dia ampy loatra fa azo atao hoe misitraka kely ihany ny aty amin'ny faritra atsimo sy ny faritra avaratra andrefanolosy. Raha ny température dia mafana, sokajiana menamena zany izy rehefa hoe plus chaude. Ty bulletin ty zany ataony mise à jour foana isam-bolana. Misy condition zany vao afaka manao an'le izy. Jerena aloha zany le karazana rahona andatsana an'le izy dia jerena ny amandona. Raha ohatra ka mandomando, ohatra hoe matsapa mandomando zao tsika zao afaka jerentsika zao zay. Fa reo mafana maina be le rivotra dia tsy afaka atao le izy. Tsotra ihany ny opérationnalisation le izy. Fa ny tena mahasarotra anazy ny resaka enti-manana. Le enti-manana tiako tenenina zany any amin'le resaka avion. Satria ny fitaovana ampiasaina mantsy dia vovotsira. Vovotsira io self ampiasaintsika fa tena atao poudre be mihitsy le izy dia mampiasa desséchant. Dia zay zany dia tena mahatsapa fa tena mamaly tokoa ilay tanjon'ny fampandrosoana vainjavy ity hetsika atao ity satria tena mamaly ny etaetan'ny tatsaha izay maro anisa kitro ifaharan'ny fampandrosoana ary indrindrindra atsika ty Moronmania dia ampisonitra ny tekarentsika amin'ny fanagnana ny hazo fanireo mpampiasa hazo indrindra fa mpanao asa tagnana mba hitohizan'ny asa tagnana olovainjavy amin'ity faritra ity izay tena mampalasana Moronmania dia sahala amin'izany koa ny fiompiana tantely. Simba ny ala izay manome ny ranonorana dia tsy afaka mahazo ranonorana tsony ny tatsaha. Voalohany indrindra tsy maintsy n'ilay fotom-piveloman'ny tatsaha zany no simba ihany koa.